Eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena kosa indray dia ho tanteraina manomboka rahampitso eny amin'ny kianjan'ny Maki ny fifaninanana taranja baolina lavalava natokana ho an'ny latsaky ny 20 taona. Ara-dalana amin'ity fifaninanana ity ny fanentanana fikajiana ny tontolo iainana. Andeo jerentsika ary ny fanadihadiana. Ty andihan'ity zany dia nafezina arak'izay azo atao mihitsy mba tsy hanelingelina le championnat ligue izay nanomboka vao aingana kely. Nanomboka izy ty entre ny 22 hatramin'ny 30 marina izy ty, dia isan'andro izy ty misy match isaky ny 2 andro zany izy misy match, dia miampy ny équipe avy any faritra U21 ohatrany tamin'ny herintaona ihany ty moa zany deuxième édition ny U21 izy ty anatin'le rugby mikajy ny tontolo iainana atrantsika ohatrany tamin'ny herintaona. Mandray anjara amin'izy ity zany dia le arrondissement Anankely eto Antananarivo miampy an'ny Avaradrano sy Tsimorano, fa ny Andrefanarivo zany dia miaraka amin'ny 6e arrondissement. Zay zany ny ao anatin'le compétition ohatrany tamin'ny herintaona, fa nakarina zany faritra avaratra sy atsimo natao sélection miparticiper amin'le izy koa zany, satria tsy vitany hoe mampilalao fotsiny an'le ankizy zany no atao, fa isan'ny fanaraha-maso an'le technicien nahazo an'le niveau 2 koa zany amin'le diplôme karakara ny IRB izy ty sy ny rugby Afrique. Ohatrany tamin'ny herintaona ihany dia hatramin'izao aloha ohatr'izay ihany io U21 zany no salan-taona manakaiky indrindra nidirana anatin'le ekipam-pirenena. Dia zay mahatonga na hoe mikarakara an'izy io zany raha nanomarika nareo tamin'ny championnat d'Afrique farany teo presque ny atsasaky ny ekipam-pirenena na mahatsasaky ny Maki zany dia boaka kely tao anatin'le U21 zany hoe participer tamin'ny U21 tamin'ny herintaona. Gamany efa isan'ny zavatra tsara be zany zavatra zany. Tapitratreto indray ny fiarahantsika ry mpijery ajaina eto amin'ity takariva ity. Saoranay teto amin'ny fahitalavitra mateverana nanjoy hatramin'ny farany fotoana ny fampahalalam-baovao. Manome fotoana anao indray ny sampana fampahalalam-baovao amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko lahy, veloma tompoko vavy.